Timbo la falta fond amtsikandray manaraka ny tvmata.com le cœur et le vat de Madagascar. Notanterahana androany ny fifanaovan-tsonety eo amin'ny IMV région Île-de-France sy ny commune urbaine an'Antananarivo. Mikasika ilay tetika asa fanampianareo tantsaha eto Antananarivo. Ity fiaraha-miasa ity moa izay teo amin'ny commune urbaine an'Antananarivo sy ny région Île-de-France amin'ny alalan'ny IMV izay tarihan'ny solotena maharitra ny eto amintsika ramatoa Tamarate Cedre Philippe dia efa nandritra ny 25 taona izany. Amin'nytindray mitoraka ity dia niresaka fambolena no anampian'ny IMV antsika. Tetika asa maromaro noho izany no tanterahana ao anatin'izany. Ny antony moa dia mbola maro ireo toerana azo ambolena eto amin'ny lemaka Antananarivo izay toerana mbola mahavokatra tsara. Tao anatin'ny fotoana maro anefa izay dia nitady mpamatsy vola ny kômena an'Antananarivo mba hanampy azy ireo amin'ny hahafahana mamboly ireo lemaka ireo mba hanampiana ny mponina eto andrenivohitra. Namaly izany moa ny région Île-de-France ka vonona ny anampin'ny kômena izy amin'izany ka ireo vokatra ireo izay tsy lasa any amin'ny toerana fiantsenana lehibe na grande surface dia atokana ho amin'ny fiainana andavanandro ny mponina. Dingana lehibe ity fifanaovan-tsonety ity satria tena manampy ny mponina Antananarivo tokoa amin'ny famatsiana ara-tsakafo. Inona le fanontaniana? Manahoana daholo aloha nareo? Salama. Ahoana ny fanontaniana? Inona ny tena tombontsoa azo ny commune Antananarivo amin'ilay fanasoniavana amin'ilay fifanarahan'ny Milan teo izany? Mahatsiaro misaotra an'Andriamanitra isika satria tamin'ny voalohany lohan'ny taona iny dia efa nieritreritra hoe anomboka le fambolena zany isika anao le hoe anangona ny vokatra amin'ny manodidina an'Antananarivo dia tsy nahita financement mihitsy. Dia zao nefany a misy an'io pacte alimentaire 2000 io tonga teto international zany moa sendrasy teto dia tena nahazo succès be mihitsy tamin'Antananarivo hoe navita zavatra tsara ary naresy lahatra anzareo le izy. Ny tombontsoa atsika dia tena le teny teo hoe ampiasa vehivavy maro tsika amboly zany dia zay produit a tsy voacollecte ho alefa any amin'ny grande surface na amidy eny an-tsena dia avadikatsika sakafo tsara mahasalama sahazan'ny olona rehetra. Ary zay moa amin'ny mahaleny anahy zany dia zay misy ny any mba tena tiako hoe ahoana ny fomba ataontsika menakary a mba hisakafoanan'ny olona sakafo mora sakafo tsara, ahoana ny ataontsika rehetra mba hanomezana asa ihany koa. Indrindra moa izany ny tena vehivavy dia ho an'ny vehivavy ny tena zavatra ny katsana ary na ny vitany velany ary izany a dia mampirisika be mihitsy hoe ataovy foana ozy jerevana momba ny amezana asa ny olona sahirana sy ho anahy manokana zany le hoe mba misakafo ny olona tsika moa manana fiteniny hoe ny kibo tsy mbalamosina dia rehefa misakafo tsara zany ny olona dia efa zavatra lehibe loha izay. Izay ny tena tombontsoa ho an'Antananarivo renivohitra. Dia rehefa hitan'ny olona io a engany hoe ataony olona modely soa fianatra dia mba manao koa ny olona sasany any ivelany any amin'ny provinsy ohatra. Antananarivo efa tery any ahoana ny teknika amin'izay hoe fambolena tanàn-dehibe zany? Hitanao le ireo amin'ny parvis ireo misy fomba karazany zany reo hoe atao anaty gony atao amin'izay zavatra tsy dia ilaina rehetra le ary amin'ny OPPR misy ataony ao anaty pneu le izy dia mba sitrany hoe mahavita sakafo andavanandro fotsiny zany. Dia tsika koa zany zao efa manana an'le zezika kankana eo ampitetavana an'izay ko a hoe kankana manome zezika dia amin'izay tsy mividy zezika tsoa sady mahasalama le sakafo zay.